fitaterana andranomamy sy andranomasina herendoza tandremo lahy fa tokana ny aina aza miandrika raha ratsy ny andro atao fitomomana tsara ny fiomanana mitondrasy manaova salotraina ary ao ny toromariky ny tompona andraikitra ajao ireo fepetra momba ny fitaterana anaty rano ianareo mpanamorolakana sy vedety madinika misy motera manarany fiofanana natokana ho anareo any amin'ny maso ivon'ny APMF akaiky anareo indrindra raha misy ny tampoka na ny loza ampandrenesiny APMF sy ny zandary ary manam-pahefana akaiky anao indrindra lasa mamiritra be ny tana zay ity mandohetra mana tena fampandrosona nefa tsy marefana ariary afa faka everina toka fotsiny am'izao zay nareo zaitsy raha tianao androso ny tanàna aloavy nyetranao alahorokontsika ireto izay mendrika ary tokony hoarovana tokoa satria manana fonction maro samihafa izy ireo a raha tsy teny fotsiny fa ato no misy karazany zava-mananaina maro isan-karazana sy ireo hazan-drano maro isan-karazany a ny drakaka ny makamba ireo trondro maro samihafa ihany koa izay miantoka ny velon-tenan'ireo mponina eran'ny Madagasikara fa isika moa zao a etỳ Nosy Be dia etỳ Nosy Be no tenenintsika misy ihany koa mitsoka ihany koa ny entina carbone izay tena anisan'ny fonction any alahoko ngeza be eto amin'ny tany sy ny firenena sy maneran-tany a ny mankove ary manarakaraka izay fantatsika fa miaro atsika miaro ny moron-drano mba tsy ho kao anrika ny mangrove sy ny alahonko izany maro dia maro tokoa ireo tsindry izay miatra amin'ireto alahonko ireto iao teo ary izao fambolena alahonko izay ataontsika izao dia midika fa vonina isika ny hiafa ary izao fahatongavany olona maro amin'izao fambolenan'io zao dia midika ihany koa fa misy fahavononana sy mavitrika tokoa isika amin'ny fiarovana ny tontolo iainana tsy vitan'ny fambolena fotsiny isika rehefa manao entsika toy izao fa ny ao arinany ity fambolena ity dia tokony isy ny fanaraha-maso satria izay ny antoko ny fahatsarana ny fambolena nyo alahonko io
Tsy amin'ny alahonko irery ihany mandrara roatra miteny an'izany fa rehefa mambolo hazo isika dia tokony misy ny fanaraha-masony izy ireo. Dia ankinina amin'ny tompony andraikitra ety fotony, miraina izay eto amin'ny faritra Diana amin'ny fiarovana ny nosy mevantsika ety Nosy Be ety. Zavatra azo resahana zany a dia misy an'ilay velaran'ny fahafolo izay afahantsika mitantana ny arena voajanahary ny amin'ny ampaharitra azy. Zany velaran'ny fahafolo zany a dia ramatoa ministra ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy a no mitarika an'izany. Dia ny ministeran'ny jono a dia manampy andry zareo a ao anatin'izay satria mifameno ilay fiarovana ny tontolo iainana izay mampisy ny rano mba hahafahantsika mampiroborobo an'ilay toekarena manga. Dia ny zavatra hitantsika ato a ireto alahonko izay ambolentsika androany ireto a dia ireto no trano n'ilay trondro, trano n'ilay drakaka, trano n'ilay makamba. Dia ny fambolentsika an'izao maromaro no hahafahantsika ihany koa manana an'ireo arena voajanahareo a maromaro. Nametraka fanamby maventy be ny fitondram-panjakana hoefa handrakotro ny ala ny Madagasikara. Io ala io a an-tanety ndraiky an-dranomasina. Tsy raha aviavy ho azy izay fa mitaky asa, mitaky fandraisana andraikitra, mitaky fahavognosana n'olo tsiaraikiaraiky. Ny andra iraisam-pirenena ho an'ny alahonko dia fitaovagna anankiray lehibe a ahafahantsika magnatanteraka izay fandrakofagna ala ny Madagasikara izay. Nosy Be zegny iarahantsika jiaby mahay ilazan'ny Nosy Be na amin'ny sehatra ny fizahantany io a na amin'ny sehatra koa ny fanagnana ny arena voajanahary ato an-dranomasiny. Etsika nataontsika ny any teto igny a fitiavan-tanindrazana ary mampiseho ny citoyenneté-ntsika amin'ny tanindrazanantsika amin'ireo havantsika marobe mihegny agnatin'io a arena voajanahary io satria ato Nosy Be a dia morotsiraka izay marobe ny olo mihegny agnatin'izegny arena voajanahary zegny. Ny antony ny voriantsika ny any ity tsy fambolena alahonko fo fa ho fampandrosoana Madagasikara. Zay no nahatonga filoham-pirenenantsika andry ny Irina Rajoelina nametraka velorano 50 tafitrika anatin'ny velorano 50 ny fitantanana maharitry ny harena voajanahary. Gestion durable des ressources naturelles. Nino ny atao hoe ressources naturelles? Izy raha iainantsika jiaby io. Alahonko, ala an-tanety, rivotro iaignantsika io. Mampatsaratsara kone. Manintsinintsy andrany any, mafana fa manintsinintsy. Fotony mbola misy ala maromaro manodidina antsika Nosy Be eto. Ny fandrakofana ala Madagasikara dia an-tanety sy an-dranomasiny. Ke vory antsika ny any manamariky fa mirehina ny vahoakan'ny Nosy Be. Mahay mamaly antso ny vahoakan'ny Nosy Be fotony fambolena ala io tsy vitan'olo araiky, tsy vitan'ny tenanay manampahefana sy mpitondra fa atsika vahoaka tonga saigny amin'ny maha zava-dehibe ny alahonko izay trano fonenan'ireo hazadrano maro antom-pivilomantsika, ny drakaka, ny makamba, ny loko. Oh misy izy io e ke tehirizitsika izy io avako aby e. Izy koa tsisy izy io tsisy antom-pivilomana koa atsika. Izy koa voatahiry izy io miroborobo ny toekarena manga. Za mino fa atsika vahoakan'ny Nosy Be matotonga maro ny any namboly alahonko io tsapatsika raha zegny. Atsika zao io namboly fa tsy vitan'izany. Amarefaka amare mila zahana zegny ny hoe arahana masony raha nambolentsika. Fotony mety maro amindreo io tsy haniry, tsy vitan'ny mamboly fo zegny fa ny fanaraha-maso izy avy eo tegna zava-dehibe. Mahay mirehina ny vahoaka malagasy, mahay mirehina ny vahoakan'ny faritra Diana hampandroso Nosy mevantsika ty. Tsy ambelantsika very eky Nosy Be, tsy ambelantsika very eky faritra Diana ary tsy ambelantsika very distrika maro samihafa eto Madagasikara. Filoham-pirenena dia ny teny hoe tsy hisy distrika kommuna wadino intsony manerana Nosy. Tsy maintsy mandroso Madagasikara.
fitaterana andranomamy sy andranomasina herin-doza tandremo lay fa tokana ny aina aza miandrika raha ratsy ny andro ataovy tomomana tsara ny fiomanana mitondrasy manaova salotraina arao nytoromariky ny tompona andraikitra ajao ireo fepetra momba ny fitaterana anaty rano ianareo mpanamory lakana sy vedety madinika misy motera manarany fiofanana natokana ho anareo any amin'ny maso ivon'ny APMF akaiky anareo indrindra raha misy ny tampoka na ny loza ampandreneso ny APMF sy ny zandary ary manam-pahefana akaiky anao indrindra Lasa mangiritra be ny tanàna izay ity mandohetra mana tena fampandrosona nefa tsy marefana ariary afa faka miaverina toka fotsiny amin'izao zay nareo zaitsy raha tianao androso ny tanàna aloavy ndretranao Oh, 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 oh